Atolotry ny Viva Radio anao. Zava-miafina. Tantara nosoratan'i Airbazezo. Mpilalao ny tantara. Miravo, Fiffi. Ary i Gomes Randria. Ary i Fety Rakoelina. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Pax Ranoarivony. Zava-miafina. Tantara notontosain'i Maningotra. Humm. Ohatran'ny mila tsy ho arako intsony ity fisondrotan'ny vidim-piainana isan'andro ity ka. Tokony handraisana fepetra ihany. Raha izao angamba no mitohy dia mety tena marina mafy raha ho vita intsony. Ny vidim-piainana miakatra, ny vola miditra anefa dia tsy ampy. Izany mihitsy izao no mahatonga aty tsy maika hiditra amin'izany fanambadiana izany. Ahoana ny fomba hiainana raha amin'izao no manambady aman-janaka? Za ary ity tokan-tena mahatsiaro sahirana ihany. Vao maika ho mbambady aman-janaka? Hum! Mino aho aloha fa tsy ho vita mora mihitsy e. Humm! Soa ihany koa aloha fa mba tsara vintana dia nahita azy e! Sendra an-dRatoky izay bandy akama mpiara-mianatra fahiny mantsy dia mba nanavotra ny adala. Nitady chauffeur mihitsy izy no sendra nihaona tamiko izay roalahy. Sady izy mihitsy no talehan'ilay orinasa iasako. Misaotra an'lery fa mba nampidiriny ny asa soamatsara aho. Humm, izany aloha eo ihany fa mba tsara vintana tokoa aloha ilay namako e! Mba sendra vehivavy mpanakarena, izao ilay adala tafa be. Hitako miadana sy milamindamina mihitsy ny adala. Na izany aza anefa ny fiadanan-dRatoky dia misy ihany ny indro kely. Tsy indro kely mantsy fa tena olana lehibe mihitsy e! Tsy mety mahazo zaza foana izy mivady hatramin'izao. Kanefa efa ela ihany izay nivadiany izay. Asa, noho izay zava-misy izay mihitsy angamba mahatonga an-dRatoky ho variana mirevirevy sy amin'ny fisotroana fotsiny amin'izao fotoana izao. Eh, tsapako mihitsy. Rehefa azoazony iny ny adala dia miboredika manambara ny alahelony. Hum. Tsy mety tonga lafatra tokoa ny fiainan-draolombelona ka. Misy foana ny tsy ampy. Ka ahoana Razo a? Ao tsara ve e? Ehe, ao tsara sefo a. Misaotra betsaka. Ajanony ihany letsy zany sefosefo nilazany a. Revo no atao ity fa tsy any amin'ny birao akory. Antsoy amin'ny anarako fotsiny aho dia ampy. Fa zao letsy e. Ahoana tsy tokony mba ampiana kely aloha ve ity whisky ity vao ohatran'ny lany sahady ange ilay izy e? Ah, tsy efa ampy ve izay Ratoky a? Raha ho ahy aloha efa ampy izay e. Sady ny andro koa ity efa miha mandroso ho alina ihany ko. Ny revy anie Ratoky tsy ho tapitra roviana e. Tsy aleo ve tohizana amin'ny manaraka indray e? Fa inona koa ary ity ataon-dRatoky ity e? Ampiana indray hono e. Kanefa jereo ity izy efa miboridiridika fotsiny. Ah manaraka ahoana koa letsy e! Revy mbola mandeha izao ve dia tsy dia tedaviny lafaranana sady? Hum, efa ampy izay Ratoky a! Jereo fa nareo aza hitako efa azoazon'ny sadiko. Raha izao ve no mbola ampiana tsy asa fotsiny izay hiseho? Azoazony ahoana koa ary? Dia tsoriko amin'lah aloha Razo a, fa diso zany eritreritr'elah zany. Tsy ampahafirin'ny lesy Razo revy zao a. Ary elah koa aloha aza be moral eo fa revy eo fotsiny ze revy miainga eo e. Hum, dia asanareo ary ko. Amin'ny maha sefoko anareo anie no tsy hisoronako amin'ny fitenenana e. Sady nareo koa anie manana tokantrano amin'izao fa tsy zay e. Tsy misy idiran'lah zany e. Tsy olana io na manan-tokantrano na manana inona. Tsy mbola te hody fotsiny aloha za zao, izay fotsiny. Inona moa no mahamaika hody any hozy ialahy? Misy zanaka vonjena angaha any sa misy inona? Zao letsy Razoa, raha ny marina dia leo aho, leo vehivavy tsy miteraka lty e! Sady tsy vitany efa tsy miteraka fa mbola be kizitina ohatran'ny inona sy be menomenona isan'andro vaky zo nge lty e! Makaleo mihitsy! Mazava amin'lah angamba izay a! Dia tairo amin'izay letsy ny revy fa tsy. Viva 98.8. Hum! Sao dia mba tsy mety kosa ry Toky izao fidihina alina lava izao ah! Tsy vitan'ny hoe mody alina nareo fa mbola mamo indray koa vao miditra ny trano. Tsy fantatrao ve fa tena mitaitaina mihitsy anie ahy e! Aizako miandry anao foana isak'alina izao. Maninona tsara? Inona moa no tokony andrasana ho ahy e? Za ange tsy zazakely ka hoe mila andrasana sy tantanana e! Rehefa ohatran'ireny tonga dia matoria fa aza miandry ahy zany. Aa, tsy afaka hanao an'izany ary Toky a! Tsarovy fa vadiko anie ianao e! Raha maninona maninona ahy moa ianao dia inona ny hanjo ahy eto? Tsy tapitra ve ny sermon-nanao e? Sy aleo rangahy andeha amin'izay fa mbola betsaka ny zavatra ataoko e. Fa andeha ho aiza sahady ianao e? Fa angaha ianao tsy hisakafo maraina? Efa vita ao ambony latabatra ao daholo ny sakafo maraina. Aa avelao ao fa tsy hihinana aho. Sady mbola maika koa aho izao, tsy manam-potoana amin'izany. Humm, fa inona marina ary no tena nampiova an'i Toky iny e? Tato ho ato izay dia mody alina foana, sady amin'izay mbola mamofona toaka ihany koa. Tsy vitan'izany fa tsy azo resahana mihitsy ny anao lahy. Tonga dia tezitra sy masiaka fiteny aok'izany raha mba anontaniana. Mila tsy zakako mihitsy indraindray ny teny avoaky ny vavany. Tena mandratra ny foko mihitsy. Ary sao dia mba manao sipa any ho any kosa ary izy iny? Mahasaro-pisaina ahy ihany mantsy izao fiovana izao. Shh, na misy aza izany dia aleo hieretana eto foana rangaha, efa izy no nekeko ka aleoko mandefitra mba tsy hisian'ny olana. Manahoana akia ry Sahondra? Humm! Hay ve ndry ihany e! Mandrosoa akia. Fa inona hono akia ity vaovao entin-dry avy any no tonga tampoka ohatran'izao ndry? Tsy misy vaovao akory akia fa mba nandalo dia nitsidika. Dry, ary tsy salama angaha akia ndry izany? Toa ohatran'ny asatra ery izany ny fahitako ny endriky ndry. Izany ve akia? Ie. Fa angaha tonga dia hita be retsy? Tonga dia fantatra be mihitsy. Jereo anie ity mason-dry e! Tena lalina be. Shiish, tsy maninona io akia. Nanao tsy ampy torimaso izay fotsiny aho alina. Fa naninona anefa no tsy ampy torimaso e? Misy zavatra mampiasa saina an-dry ngaha? Sa misy olana? Lazao akia fa sao dia misy azo ifanampiana. Inona fotsiny no maha mpinamana raha hifanafinafina ohatr'izany e? Humm, sao retsy ry Miary a! Eny e, namana tokoa ndry ka tsy anafenana. Mafy anie retsy ny mahazo ahy amin'izao fotoana izao e! Hum, fa misy inona akia? Fa misy problème angaha? Misy tokoa akia. Aleo ary fa ho tantaraiko an-dry ny zava-misy e! Viva 98.8. Dia izay izay akia ny zava-misy ao aminay ry Miary a! Raha ny marina dia ilay tsy fanananay zanaka mihitsy akia no hitako mahatonga an'izao disadisa lava izao a! Humm, dia izany tokoa ve akia? Mampalahelo kosa akia izany a! Fa angaha moa fidiny an-dry kosa ny tsy miteraka e? Tsy mety kosa akia izany a! Tena mafy tokoa akia ny mahazo ny vehivavy tsy miteraka raha ohatran'izao mahazo ahy izao a! Sady efa tsy mba manan-janaka toy ny reny rehetra no mbola ahilikilika ihany koa. Lazaiko an-dry ry Miary a! Fa tsapako ho tsy miraharaha intsony akia Toky amin'izao fotoana izao aho. Za akia manahy fa manao sipa mihitsy angamba izy iny a! Izany ve retsy? Fa angaha efa nahita kosa aloha ndry e? Tsy mbola nahita aloha e! Fa na izany aza, raha mandinika ny toetrany amin'izao fotoana izao aho dia mino mihitsy akia aho. Lazaiko an-dry a, fa ohatran'ny tsinontsinona mihitsy anie akia izaho eo anatrehany e! Dia mieritreritra ve ndry fa normal kosa izany kanefa dia mpivady miray trano izao? Eny e! Fomban-javatra ihany reto izany an! Minoa ahy ndry a, fa miova eny ihany izy rehefa ela ny ela. Miezaha fotsiny ky ndry manao izay mahafalifaly sy mahafinaritra azy dia ho hitan-dry eo fa miova miandalana eo ihany izy a! Humm! Izay tokoa angamba re tsy mety a! Dia misaotra an-dry akia nanoro hevitra a! Manana namana tokoa aho manana an-dry! Raha za aloha dia lazaiko an-dry a! Fa tena efa manomboka kivy tanteraka akia aho. Kanefa aleo aloha mba andramana ihany izany soso-kevitry ndry izany e. O Razoa a! Ndao amin'izay letsy hiala fa efa ampy kosa izay asa vita izay e! Ka ahoana? Mazoto ve lahy raha mbola hiaraka hanala azy kely indray aloha e? Hein? Hum, izay indray ilay diso ilay reviny. Tena mila ho isan'andro mihitsy izy izany a! Aleo rangahy mody ekena ihany a! Sao tezitra eo indray ny adala. Dia aiza indray izany tsika mitsam nandeha ka? Aleo letsy ary amin'ilay firevena ary ihany a! Any izao no hitako tena milamina sady mba misy karaoke hanalana azy tsara ko! Fa zao tokoa Razoa a! Amin'ny maha namako an'lah dia matoky an'lah. Fa ahoana e? Fa misy inona Rasefo a? Zao letsy e! Misy sipa namako izay ihany manao fotoana amiko any amin'io toerana io. Ho hitan'lah fa tena sipa mahay mivazo be izany sipa izany a! Tandremo fotsiny nefa lah sao dia hoe miteniteny na amin'iza na amin'iza momba azy, indrindra fa amin'i Rafotsy. Azon'lah izany e! Fa sy biza koa ary zany manao fotoana am ratoky any zany e! Tena otrany tokatokafan'i lery mihitsy. Humm ary sao dia mba sipany koa ary zany? Inona moa no mahatonga azy hanafatrafatra be ohatr'izany? Za koa hiasa saina amin'izany eo. Aferany koa rangaha zany a! Na sipany zany na inona e! Aleo tsy hidirana fa sao dia manahirana ka! Fiainan'i lery izany. Viva 98.8. Ary tena tsy tafatombina mihitsy ny ingahy ary an'izany e! Toa mivoaka sy miditra, miantso foana. Sa napetrapetrak'ilay sipa? Efa elaela ihany mantsy izao no nahatongavanay teto. Hum! Tsy mbola nipoitra ihany ilay sipa hatramin'izao. Hum! Fa iza tokoa ary izany sipa tsy mampilamin-tsaina an'i Letty izany? Na izaho avy aza ohatran'ny lasa liana. Izao lesy Razoa a! Tena tsy tonga lesy ilay sipa fa tsy fantatro ny antony e! Efa natsoiko ihany izy teo fa tsy namaly, ohatran'ny misaonina fotsiny foana e! Fa izao angamba ny atao e! Aleo ialahy ateriko an! Dia ny daba mba hoentiko kely aloha, misy alehako kely mantsy e! Misy tsy mazava mihitsy aloha izany poroan-dRatoky izany e! Tampotampoka eo dia niova indray. Rehefa tsy tonga ilay nandrasana. Hum, raha ny fahitako an'izao fihetsiky ny adala izao an, dia misy raha tsy milamina mihitsy any ambadimbadika any. Tsy sahy mivaky amiko mihitsy anefa ny adala. Mety ho marina ihany ve ilay nahiko? Tena sipan'ilay ty mihitsy iny andrasany teo. Kanefa dia tsy tonga. Izany ilay hoe manenjika bitro roa, henjana ihany an. F'iza koa ary izany mandondona amin'izao andro alina izao izany e? Sh! Tena manakotaba koa izany ka. Aleo aloha hanontaniana ihany sao dia mba olon-dratsy ka hahita loza eo. Fa iza izao e? Za ihany re ry Mihary a! Voay haingana e! Tena hitoko marina. Hum! Aleo aloha voaina haingana sao dia misy mahita eo koa ka. Fa ahoana koa ity tonga tampoka be tsy mampilaza ity e? Tsy mampilaza ahoana koa ary. Ampandrosoy aloha ny bandy vao mametraka fanontaniana ka. Sady izaho koa nge no tokony hanontany anao izao e. Maninona mifametrapetraka an? Tsy nametraka anao izany aho fa tsy maintsy mailo fotsiny sao hidiran'andro eo. Fa hidiran'andro ahoana koa izany e? Fa nisy inona? Hum, izao no izy ry Toky a! Nandalo tany aminareo aho omaly, dia tafaresaka tamin'ny vadinareo, ka dia toy izao ny resaka nifanaovanay roa tany. Viva 98.8. Dia izany ry Toky ny vaovao a! Izay ny antony tsy nahatongavako tany amin'ilay fotoanantsika. Tsy maintsy mailo aho sao dia mampiasa mpitsikilo any ny vadinareo ka hibaribary eo ny nafenina rehetrako. Tsy mitombina izany ahiahinao izany e! Iza koa ny hitsikilo eo? Sady raha i Sahondra koa aloha mino aho fa tsy hahavita an'izany iny e! Hoy ianao? Tsy mahalala ny toetran'ny vehivavy marina ianao. Tsarovy ry Toky a, fa raha fantany anie ny marina rehetra dia asa fotsiny izay mety hiseho e! Fantatrao tsara fa mpinamana akaiky izay roa. Hum! Tsy te hahita marina a! Mety ho rava tanteraka hatramin'ny fihavananay mihitsy anie e! Raha fantany fa hoe miaraka isika sy ianao. Tsy misy an'izany rangaha fa aza alefa amin'izany loatra ny eritreritra. Isika angaha moa hibaradaka aminy fa hoe miaraka? Aa! Raha mbola misy koa ny fomba azo ialana dia tsy maintsy miala pa foana. Azonao izany? Humm! Hoy ianao? Fa nga izy ity vitany miteny ohatr'izany fotsiny? Tsy tsapanao fa na ianao koa aza anie dia ho very tanteraka raha fantany izao fiarahantsika izao e! Izao fotsiny ry Toky a! Raha tsy tianao ho rava ny nofinofinao dia mila manova toetra sy fihetsika haingana ianao mba tsy hieritreretany zavatra hafa intsony. Tsarovy fa raha miadaladala eo koa ianao an! Dia ataovy veloma hatreo koa ireo harem-be izay ilomanosanao sy iadananao ireo. Humm, tena mila mail ry ny ary fa tsy vazivazy intsony ity a! Asa angamba izay hanaovan'i Sahondra raha fantany tokoa fa za izay namany akaiky anie no mifanadala amin'ny vadiny. Humm, soa ihany aza fa notantarainy tamiko daholo ny zava-misy mba hahafahana mandray ny fepetra izay hoe tokony hatao rehetra. Na i Toky koa aza hitako taitra ihany tamin'ilay vaovao fa humm, miseho be loha fotsiny. Ny mety izao dia tsy maintsy manova fomba fihetsika haingana izy mba tsy hitaran'ny ahiahin'i Sahondra intsony. Raha araka ireny fitantaran'i Sahondra ireny mantsy dia resy lahatra mihitsy izy fa tena niova tokoa ny Toky amin'izao fotoana izao. Ka tsy maintsy hanao ny fomba rehetra izy hamantarana izay tena marina. Humm, aleo aloha mail ihany fa raha ny fahitako an'i Sahondra dia tena vitany tokoa ny hanara-maso an'i Toky na dia handaniany vola aza. Ny vola misy rahateo ka tsy misy olana aminy mihitsy izany. Na izany aza dia ohatran'ny manenjika ihany koa anie ny eritreritro amin'izao ataoko izao e. Dia vitako tokoa mantsy ny namadika an'i Sahondra kanefa dia mpinamana toy ireny mpirahavavy ireny mihitsy izahay roa. Sh! Aha! Ny vadiny koa aloha mimaolamôla e! Ko rehefa ho lany any ve ny paiso an-kady tsy aleo kosa ve mba manararaotra? Viva 98.8. Ohatry ny marina ihany ireny voalazan'i Miary ireny e! Leo tokoa asiana fieritreretana ihany. Tena ho ratsy tokoa aloha ny tantara raha fantatr'i Sahondra tokoa izao nataonay izao e! Ny azoko antoka aloha dia tsy hahatoky ahy intsony izy ary hankahala an'i Miary tanteraka. Mino aho fa tsy maintsy hiafara amin'ny fisarahana mihitsy izany. Humm, dia veloma hatreo koa ny fiadanana satria izy no tena tompon'ny bopy ary izy ihany koa no tompon'ny orinasa tantaniko sy iadanako amin'izao fotoana izao. Hum! Hum! Mila mitandro ialahy Ratoky raha tsy te ho very a! Lovana haingana tokoa ny famindra fa mety hanimba zavatra betsaka eo a! Inona tokoa moa no hiafarako raha misy tokoa ny fahatratrarana eo? Za tsy kitay tsy vary maina. Na i Miary aza mety. tonga dia hipitika. Izy kosa ve hitaingina soavaly maty eo? Ny mety angamba dia aleo manangona araka izay azo atao aloha e. Mino aho mantsy fa na ho ela na ho haingana dia tsy maintsy hipoaka ihany ny sarom-bilany. Dia amin'izay fotoana izay mantsy na misaraka aza dia mba misy aloha ny hoenti-miady any aoriana. Ary tsy mahita mihitsy anie Monsieur Zo izany e! Ary Madame Sahondra e! Manahoana ianao Madame? Salama tsara, ianao manahoana? Ah, ohatran'ny manao tsy dia metimety izay aho ay. Dia avy nijery dokotera tatsy ko. Izany ve? Hum, mampalahelo kosa izany an! Dia ahoana hozy dokotera? Raha araka ny lazain'ny dokotera aloha dia fatigue no mahazo ahy e. Mila manao repos tsara hono e. Dia nisy fanafody nasainy novidiako ireto ko. Ka efa nahazo fanafody izany ianao io izao? Vao nandeha nijery any amin'ny pharmacie mihitsy aho io madama. Io hitanao eto io? Zao ary e. Eny madama. Andao ary tsika aloha haka ny fiara napetrako ary amin'ny parking ary a. Ay. Dia avy eo tsika sy ianao miaraka mividy ny fanafodinao. Zany e. Aza manahy fa za miantoka mividy ny fanafodinao. Misaotra madama a. Viva 98.8. Fa zao tokoa ary Zo a! Eny tompoko. Misy zavatra kely mba tiako resahana aminao aho. Soa aza ianao fa hitako dia mba araraotiko kely. Fa misy inona madama? Fa inona koa ary ny resaka tian'ity madame Saonjo ity hatongavana e? Misy inona ary? Tsy mbola nanao ohatr'izao tamiko mihitsy izy hatramin'izay nahalalako azy. Ah, zao re ry Zo a! Eny tompoko. Fantatro tsara fa mpinamana akaiky ianao sy Toky. Ie. Koa mino aho fa betsaka ny zavatra mety ho fantatrao momba azy. Angamba. Ny iangaviako anao an, dia ny mba hilazanao ahy ny fomba fiainana any am-piasana any, indrindra moa rehefa any ivelan'ny fiasana. Ianao rahateo moa no mpamily manokana mpitondra azy ka mino aho fa misy zavatra azonao ambara amiko. Raha tsoriko ny resaka dia te hanontany anao aho ry Zo a! Ny ahoana tompoko? Misy vehivavy mifanadala amin'ny toko fantatrao ve any ambadika any? Tena loza marina. Tratran'ny fanontaniana tsy nampoiziko aho. Ary tena misy zavatra fantatr'i Madame Sahondra mihitsy angamba matoa manontany ohatr'izany izy. Raha ny marina aloha Madame Sahondra dia tsy mbola nahita aho raha ny hoe ao am-piasana. Ny any ambadika araka ny voalazanao angamba no tsy fantatro. Humm! Marina ve izany teninao izany? Sa manafina amiko koa ianao? Aa, tsy misy an'izany manafina izany re madama a! Ianao indray ve no anafenana ary raha mahita an'izany aho? Tsoriko aloha fa mbola tsy nahita mihitsy aho raha izaho e! Hay, eny ary e, mazava izay fa dia misaotra anao. Fa izao mba iangaviako anao. Eny tompoko. Raha toa ianao ka mahita na mahafantatra vaovao momba an'i Toky an, dia aza mihafahafa mihitsy milaza amiko fa omeko cadeau be mihitsy ianao raha milaza ny marina amiko. Izany ve madama? Dia izao koa an, aza miteniteny amin'i Toky hoe tafaresaka tsika a! Izay fa matoky anao aho. Voaray izay madama, aza manahy ianao e! Mba tena grave koa aloha iny fanontaniana napetrak'i Madame Sahondra iny e! Ary misy zavatra fantany tokoa angamba e! Matoa izy Mikoropatropaka be sahala amin'ireny manontany. Eh, tsy omeko tsiny aloha izy raha manahy be toy ireny e. Jereo koa anie ity ataon'i Ratoky e. Mody alina, mamo lava tsy misy farany. Aiza kosa izy no tsy hiahiahy be eny any. Na za tsy ao amin'ny toerany kosa aza. Tsisy vehivavy ahazaka an'ireny koa rangaha. Tato ho ato izay izao dia matetitetika mihitsy izay roalahy no maimbo alina. Za moa k've manara-panjaitra fotsiny amin'ny maha sefoko azy. Tsy manan-tsafidy. Tsy maintsy manaraka an'izay baikony. Na mba miteny aza aho dia tsy misy raharahiany an'izany mihitsy. Za indray aza no lazainy fa be moral be. Hum. Tsy atao eo imason-dRatoky anefa fa hadalana ihany izao ataony lery izao. Aiza indray izy nahita vehivavy tsara tarehy ohatran'i Madame Sahondra? Izany no natao hoe saro-tava ny volony. Tsy vitan'izany fa vehivavy manana ny maha izy azy sady tsara fanahy sady manan-karena be. Hum! Asa aloha e! Fa raha izaho aloha no eo amin'ny toeran'i Lery a, dia aleoko mipirina tsara. Ny valala tokoa anie tsy indroa mandry am-bavahady e! Viva 98.8. Ary maninona ary za zany e? Tsapako ohatran'ny tsy metimety mihitsy ny vatako tato ato izay. Hum, marina raha tsy ohatran'ny mampiahiahy mihitsy izao mahazo ahy izao a. Tsy fantatro aloha fa raha ny efa reko resahan'ny olona aloha dia toa izao mahazo azy izao mihitsy hono no mahazo ny vehivavy rehetra raha vao manomboka manana anaka. Hum, dia ahoana raha mitombina tokoa ary izany ahiahy izany? Dia inona no atao sy mety hitranga? Hum, raha Toky aloha izao no mandre an'izany an! Dia angamba ho faly tokoa izy satria izaho mihitsy izao no hitako tsy mampilama ny tokantranon'izy Sahondra. Fa ny tohin'ny tantara kosa no mety mbola ankamantatra. Dia ahoana hoy Sahondra raha mahalala an'izany? Hum, mino mihitsy aho aloha fa ho halany mandrakizay e! Ary mety ho toriny mihitsy aza fa manodinkodina ny vadiny. Ry zareo koa vita mariazy ara-dalàna rahateo. Aza hitako any izany. Humm, ohatran'ny tafiditra amin'ny pataloha tery ihany koa anie za zany satria dia betsaka amin'izay zany izao ny olana miandry ahy e! Humm, za koa no ohatran'ny miasa saina eto fa ny tsara angamba dia aleo aloha mankany amin'ny dokotera dia hita eo izay lazainy. Tena avo ny lanitra ka tsy takatro. Tena vaovao lehibe no nambaran'i Miary ahy. Toe-jaza hono izy amin'izao. Marina sy tena tonga dia courage be mihitsy aho vao nandre an'ilay vaovao. Tsy mbola faly ohatr'izany mihitsy aho hatramin'izay niainako. Ary ohatran'ny tsy toy ny isan'andro mihitsy anie ny fahitako an-dRatoky izany e. Toa ohatran'ny velom-pitsikiana sy falifaly izany ny adala androany. Fa misy inona ary? O Razo a! Andona amitsika mijanona mba hiaraka kely e! Fa andeha ho aiza tsika Rasefo a? Ary misy vaovao angaha no toa hitako falifaly ery izato nareo? Zany ve letsy? Fa angaha dia hita be mihitsy? Hum! Za aloha tonga dia nahita e! Mba lazao rangaha Rasefo iarahana mifaly e! Andao ary aloha tsika mijaha miala eto dia any lazaiko an'lah le vaovao e! Ndao ary e! Dia izany letsy ilay vaovao lehibe Razo a! Dia omen'i lahy tsiny kosa ve raha ohatra ka hoe falifaly be? Marina fa nanizakizaka ny tokantranoko alisy e! Kanefa raha ialana eo amin'ny toerako Dia hiaritra ny tsy fananan-janaka kosa ve lahy hein? Tena mamy letsy ny vola Razoa fa amiko a, mbola mamy koa ny manana mpandimby. Sa ahoana hozy izy lahy hein? Hum, tena tsy hitako izay zavatra ambara amin'izany Ratoky a. Za koa hitan'ilay ihany fa tsy mbola manambady rahateo. Sarotra amiko ny milaza an'izay ho diso sy marina amin'izany fanontanian'lah izany. Eny e, marina ny an'lah kanefa amin'ny maha namako an'lah no ilazako an'izany. Ny zavatra tiako lazaina amin'lah fotsiny dia izao, ok tsy hivoaka izany resaka izany a! Tena zava-doza raha izany no henon-dRafotsy. Aza manany amiko ianao Rasefo a! Mikombona tanteraka io vavaka io. Fa na izany na izany arahabaina aloha nareo e! Kolo FM manolotra ho anao Zao zany nareo vao hisy antso papa tantara amin'izay e! nosoratan'i MT Arielatra. Nolalaovin'i Faly, Fa Rakoto mampime ahoana? sy Neige. Kanefa na izany aza dia Niaraka misaotra tamin'i. an'lah e! Niravo. Lazaiko amin'lah Sofaniry fa tsy mbola Antsarabaka. faly ohatran'izao Nandray ity feo, za raha mbola hafatra teo amin'ny Andrianarivo. fiainako ity raha zo Nandrindra ny e. lafiny teknika, Ka zao lesy no Dida ataontsika e. Montero. Mba ho marika Nanatontosa, fifaliako an, Djihad. dia aleo Resa antsika foana mitsam isan'andro, isan'ora, hiditra ary sadio aza amin'ny tolotra restaurant mora ry. mety aminao. Aleo Efa tonga misy dia antso, arosena SMS, izao DK volet avy be zao hatrany, lesy e. tsindrio ny dièse Commande 322 daholo dia dièse. velona lava tonga dia za no mipel. Azon'lah hehe. Eh, ndao tokoa ariko. Ary aleo araraotiny izao fanasana lehibe izao. Aiza indray moa no hahita ohatran'izao? Viva 98.8. Hum, vaky ambatolampy ihany ny niafarany. Tena mazava izany izao fa nanao sipa tokoa Ratoky. Kobokobono marina ny adala. Nilaza ny tsy hanontaniana. Normal ihany aloha Madame Sahondra raha nanadihady ahy toy ireny e. Hay efa tsinotsinjona ihany izao zavatra mitranga mahazo an-dRatoky izao. Hum. Dia inona tokoa re no mety hitranga raha fantatr'i Madame Sahondra tokoa izao ataom-badiny izao e? Hum. Tsy te hahita marina. Mino aho aloha fa tsy ho vita mora tokoa raha fantany e. Hum. Marina aloha fa hadisoana be vava izao nataon-dRatoky izao a. Kanefa raha amin'ny maha olona indray kosa dia ohatran'ny mampalahelo ihany ny adala. Mafy tokoa anie izany hoe tsy miteraka izany e, na dia mbola tsy niainako aza. Atao ahoana tokoa moa no hiaina tokantrano tsy misy zanaka izany, na dia betsaka aza ny vola amin-karena? Tsy adala tokoa rangahy ny Ntaolo nilaza hoe ny hanam-patikiterahana. Amin'ny lafiny iray indray, ahoana ilay voady masina natao teny ambonin'ny alitara amin'ny maha kristiana? Toa ohatran'ny tsy ho voahaja. Hum. Lalina ihany ity fiainan-draolombelona ity ka. Izany aloha eo ihany fa mba iza loatra ary izany sipa miaraka amin-dRatoky izany e? Sa kosa ilay sipa lazainy fa mahay mivazo be? Hum. Tena mino aho fa izany mihitsy angamba e. Sady amin'izay dokadokafan'i lery foana ilay sipa. Mino aho rangahy fa tsy maintsy ho hitako izany na ho ela na ho haingana. Ary zava-baovao indray izany hitako androany izany. Tsy mbola nahita ny toky velon-tsika ohatr'izany mihitsy aho hatramin'izay. Fa inona ary no mahafaly azy ohatran'io? Andraso ny mody hatsafaiko. Ary tena velon-tsioka sy miramirana mihitsy anie izany chérie-ako izany androany e! Fa misy inona akia? Izany angaha fahitanao azy o? Ee! Tsy ohatran'ny isan'andro kosa aloha e! Isan'andro mantsy elah ohatran'ny tezi-dava sy masiaka be izany foana. Hay ve! Tsy maintsy mba miova koa indraindray e! Na misy aza ny mahasosotra dia tsy maintsy mba atao koa izay hahafalifaly. Sa ahoana hozy ianao? Marina tokoa aloha izany e! Na za koa aza mba faly ery mahita anao ravoravo ohatran'izao. Ao ary aloha esoriko ny palitao an'lahy e! Humm, fa misy inona ary ny toa ohatran'ny niova tampoka tokoa Toky? Ohatran'ny mahagaga a! Tsy mba ohatran'izao mihitsy mantsy ny fahitako azy isan'andro. Sa toy izao hitako izao kosa angamba ny olona rehefa latsahan'ny Fanahy Masina? Enga anie mba hitohy isan'andro izao hafaliana izao. Mba hisian'ny masoandro mihiratra indray eto amin'ity tokantranonay ity. Efa mankaleo koa mantsy ity famaliana lava ity. Hum. Raha mba fantatro mantsy ry Sahondry izao mahafaly ahy izao dia asa fotsiny angamba. Angamba mety hanome tsiny sy hanozona ahy mihitsy aza ianao. Kanefa aza omena tsiny aho aloha fa mba ohatran'ny lehilahy rehetra ihany e. Mba mila zanaka ihany sy vady isan'andro. Tsy fantatro intsony aloha na diso aho na ahoana fa amin'izao aloha dia faly tanteraka aho fa mba hanana mpandimby ihany. Mandondona anie amin'izany e. Aleo aloha jerena ao e. Dry. Ary toa sahondra marina. Fa misy inona ary no toa tonga tampotampoka. Manahoana akia ry Miary a? Manahoana akia ry Sahondra? Sambasamba indray akia izy izany. Neveriko iza ary ndry io izao? Sa ihany akia fa aza taitaitra a! Humm, tsy taitra akory fa gaga fotsiny aho nahita an-driko. Ao, mandrosoa akia dia mipetrapetraha. Misaotra akia. Ary efa elaela ihany anie akia aho nandondona tao fa tsy re an-dry mihitsy e! Izany ve? Noheveriko fa hoe tsy tato azy ndry io zaoko, noheveriko lasa niantsena. Miala tsiny akia fa mbola variana tao an-dakozia tao koa aho. Hitan-dry fa mba manararaotra kely aloha amin'izao andro tsy fesana izao e! Ie, dia inona akia ny vaovao any no toa tonga tsy nampilasy ity ndry? Hum, tsy misy vaovao akia. Efa ela tsy nifankahita dia mba mandalo. Sady ndry koa amin'izay dia tsy hita intsony mihitsy dia naleoko izaho mihitsy no tonga aty. Ah, raha mba fantatry ndry mantsy ry Sahondra fa tsy misy fotoana mihitsy anefa dia miasa foana e! Tsy mba satriko aza ve ki mba hiara-mitafatafa amin'ny namako fa hum, tsy afa-manoatra amin'ny asa aman-draharaha e! Marina aloha izany e! Tsy atao imason-dry fa na za koa aza ange ki mba torak'izany e! Ah, te hihinana akia ny vaovao ry Miary? Ary ohatry ny nahazoazo aina mihitsy anie ny akama izany e! Milamina tsara angaha akia ny asan-dry ao? O ndry! Tsy misy tany iainana mihitsy akia aho a! Hitan-dry any izany miasa amin'ny zone izany. Miala maraina dia efa maty masoandro vao mody. Izany ve kia hampahazo aina? Tena marina aloha izany e! Nefa dia tena ohatry ny metimety mihitsy raha izao fahitako an-dry izao, tena marina e! Ndry koa dia mba mahay mandoko eo ka! F'inona koa ary izany fanontanian'i Sahondra izany? Sady amin'izay tena mandinidinika tsara ery kala. Hum, aleo avadika haingana ny resaka fa mitady hihitatra izy izany ka hanapaka lalan-drà eo. Viva 98.8. Ah! Soa ihany fa lasa kiala an'i Neny. Efa nipotraka hatramin'ny hatsembohako mihitsy marina. Nilaza fa mbola maika koa hono izy ka tsy afaky ny hijanona ela. Sh! Naleoko koa aloha izy nandeha e! Tena tsy nahazo aina mihitsy aho raha vao nahitana azy. Tsy fantatro na za mihitsy koa no efa marina fa ohatran'ny tsy mitsahatra mandinika foana izy teo a! Efa natahotra mafy mihitsy aho sao be fanontaniana eo kiala an'i Neny. Soa fa vetivety ihany dia rava ny tsena. Momba an'i Toky ihany no resahany teo. Efa mba hitany niova hono mantsy Toky tato ato koa faly hono izy fa efa miverina nilamina indray hono ny tokantranony amin'izao fotoana izao. Hum! Tsy atao imasony fa vao niteny an'izay izy dia hum! Nisinda tanteraka ny ahiahiko. Marina ihany ilay ohabolan'ny Ntaolo hoe aleo enjehan'ny omby masiaka toy izay enjehan'ny eritreritra. Soa koa aloha fa mba nanaraka ny teniko ihany ilay Carla iny fa raha tsy izany an, dia mety ho ratsy ihany ny fandehan'ny tantara. Raha tsy nanova fihetsika toy izany tokoa mantsy toko dia mino aho fa tsy maintsy mandeha mihitsy ny fanaraha-maso. Oh Razo a! Mandehana lesy ialahy mankany an-trano dia mba jereo kely ilay daba fitondrana fotsy io a! Ohatran'ny misy tsy mety hono ilay izy eo dia aleo amboarina sao dia mampidi-doza azy ihany e! Ialahy mantsy mba hitako mahay mikitikitika ihany. Vonjeo letsy izy fa tsy maintsy omeny karama ihany nge ialahy e! Zao dia zao mihitsy. Mino aho fa efa miandry an'lah ao izy izao. Efa niresaka mantsy izay. Humm, aleo jerena haingana izany. Mba sitrana ihany aloha ko. Eh, dia mila miomana koa ialahy Razoa amin'ny fanontaniana. Tsy maintsy hanadikadina be indray mantsy izany izao Madame Sahondra. Aleo rangahy fa ho hita eo e. Ny tsara fotsiny dia manakombona vava sao dia mampiady mpivady eo. Ary raha toa koa efa nanafatrafatra rahateo, mety za koa anie nidiran'ny andro eo raha mijabaka eo e. Mino aho fa tsy hatoky ahy intsony izy ary ny hafarany mety ho roahany ato mihitsy an. Aleo mitandrina ihany sao dia idiran'ny andro eo e. Eh raha mahalala ihany izao fiainana efa sarotra izao. Sahirankirana raha izao indray ny hiverina tsy an'asa. 98.8. Humm, ary tena mahay mekanika kosa aloha ilay naman'i Toky e! Ohatran'ny ho vitany haingana ihany io fiara io raha ireny fanamboarany azy ireny. Soa aloha fa nisy azy fa raha tsy izany angamba dia tsy maintsy naiditra garazy mihitsy indray io fiara io. Ny course atao nefa ato be dia be. Dia misaotra an'i Monsieur Zo ihany aloha fa hitako mahay izy no sérieux koa e! Izany aloha eo ihany fa mba nanararaotra nisikotra azy momba an'i Toky ihany aho nefa dia hitako fa tena mafy vava be mihitsy nedala a! Nilaza izy fa tsy mahafantatra na nahita n'inon'inona mihitsy hono. Za anefa tsy sûr an'izany e! Mino aho fa mahafantatra izy saingy efa Feraperan'le Toky iny mafy mihitsy ka matahotra ny hilaza ny marina. Na izany aza hitako ny hevitra. Andraso fa mody tambazako vola indray iny fa rehefa ela ve ny ela tsy hibaradaka eo ihany iny e! Olona iza moa no tsy ho jamban'ny vola? Andraso fa rehefa tonga aty izy dia araraotiko resahana indray. Satria tsy maintsy mbola hametaka an'ireo piesy ireo io rahampitso. Mino aho fa rehefa sokiriko eo foana iny an, tsy maintsy mivaky amiko izay afenina rehetra any ihany. Olty e, nanahoana le daba tao? Tsy dia olana sa nanakory? Ah, tsy dia misy olana aloha e. Nisy pièce tsy maintsy nisoloana fotsiny. Nandeha nametaka azy tany aho. Fa zao tokoa letsy e. Mba manontany an'lah momba ahy ve lty rafotsy rehefa niresaka nareo hein? Zay koa ary nen'i lty. Toa mitovy mihitsy izy mivady ireto ka. Samy tia manao akety. Raha ny marina, tena tsy mifampatoky intsony izy roa e. Aleo rangaha hodiana fanina mba tsy hisian'ny olana. Raha misy eo ny tsy fetezan-javatra, mety izany ny fiterahan'ny rambony? Ary toa tsy valian'lah akory ange ny fanontaniako e! Lozan'lah manodikodin-dresaka eo fotsiny. Hay moa, miala tsiny lesy e! Mbola mikaroka fitaovana ho entiko any koa za io, somary variana kely. Inona moa le fanontanian'i sefo teo fa ohatran'ny somary tsy reko. Elah koa ohatran'ny bandy mihanahana tsy. Mba manontany an'lah momba ahy ve hoa rafotsy an? Aa ka, tsy nanontany anah mihitsy izy aloha e. Mitsirika kely sy mijery izay ataoko fotsiny izy dia lasa. Tsy tsy mametra-panontaniana mihitsy izy. Hay, tsara kosa izany ko. Ie. Na izany aza tandremo ihany fa fetsy be iny a! Aza manahy ianao e, matokisa ahy e. Tsy misy mipika azy resaka nifanaovantsika sy ianao Rasefo ô! Raha mbola za koa no za. Merci lesy Razo a! Oadray, fa iza tokoa ty miantso ty? Andraso e! Ary tena miary ty marina, fa misy inona ary? Allô? Viva 98.8. Olty e, mba irahako kely indray lesy ialahy. Fa fa ahoana Rasefo a? Soa letsy e. Eny tompoko. Tsy afeniko any lava le sipa miaraka amiko le niantso ahy teo iny. Taraiky any Mahitsy any hono izy. Nefa ohatran'ny tsy en forme dia niantso ahy izy mba haka azy hono. Za nefa lesy tena tsy afaka fa mitany lava mbola be asa be aho tiako. Sady raha sendra tonga tamiko eo rafotsy dia tany lahy aho fa tsy maintsy hanahirana raha ohatra hoe tsy hitany eto aho. Dia mba mandana letsy ry lahy mba alaivo kely any vetivety letsy izy e. Zany letsy e. Dia aiza ho aiza hono ny ahitana azy? Ary ahoana ny fomba ahafantarako azy? Sipa fotsifotsy fohy volo izay letsy ilay izy e. Zany e? Somary bebe vatana. Eo amin'ilay fivarotan-dasantsy eo izy no nasiako niandry. Andraso fa omeko an'lah mihitsy ny numéro-ny e. Dia iny no hifampiantsoanareo raha sendra tsy mifankahita nareo. Tena mety tokoa izany Rasefo a! Aleo fa hiomana kely aho dia mandeha rehefa avy eo e! Hum! Androany izany vao hitako izany ankizin-dRatoko izany. Mba manahoana ary izy izany e? Asa na mba mahatsindry an'i Madame Sahondra na ahoana? Tena mahaliana ahy mihitsy ny hahita azy ka. Hum, tonga eto aho izao. Dia aiza ho aiza eto aho raha nahitako an'izany sipa izany? Sa io mijoro io kosa angamba ka. Andraso no ataonako akaiky. Ohatray. Ary ohatry ny olona efa hitako anie ity sipa ity izany e. Marina tsy ohatran'ny bikabika miary zanak'i dadatoa izy ity. Tena bikabika miary zanak'i dadatoa mahery ity marina. Andraso rangahy anatonako a. Manahoana ndry ry Miary a? Ela izy izany a. Oadray! Zo marina! Ary inona ny ataon'i lahy aty? Mitady olona eto aho ka. Fa hono hoa aloha e. Sao dia mba ianao ihany aloha ilay olona manao fotoana amin'ny misy io toko izao e? Ie. Ay! Fa fantatrao angaha Toky? Fantatro tsara tompoko ka. Miara-miasa izay. Izy mihitsy anie no naniraka haka aty amin-dry e. Marina hoe? Tena marina e! Mba dadany koa izany fihaonana tampoka izany. Tena tsy nampoiziko mihitsy. Na za koa aza. Tsy efa aman-taonany tokoa ve lesy tsika no tsy mifankahita? Tena efa ela hoa. Boribory tokoa ny tany ry zo a! Marina mihitsy akia izany ry Miary a! Andao aloha midira ao anaty fiara dia eny an-dalana tsika sy ndry miresaka tsara e! Izaho tokoa no nanam-po fa le cousine-ko no mifanadala amin-dRatoky hatramin'izay. Tena tsy tao anatin'ny saiko mihitsy ka. Fa hono hoa ry Zo, efa ela angaha ianao no niara-niasa tamin'i Toky? Hum, tsy dia ela loatra akory ka. Teo amin'ny efa-bolana teo eo angamba izay. Na izany aza mpinamana efa hatramin'ny kely izay roalahy e, satria samy niara-nibozy teny amin'ny lycée. Hay ve! Ary ahoana no tsy nahitako anao hatramin'izay? Asa! Efa ela ihany mantsy izay no niarahanay sy Toky a! Ah, ianao ve tsy mahalala an'i Toky e! Olona mailo be mihitsy anie iny e! Lazaiko aminao fa efa folo hafatra mihitsy aho izao amin'izao nanirahany anah aty aminao aty izao a! Tandremo hozy izy niteny fa loza raha fantatry ny vadiny amin'izao. Humm, tena loza tokoa aloha raha fantatry ny vadiny izao fiarahana izao e! Ka izany mihitsy mantsy hoa. Sady toa hoe saro-piaro be hono izany vadiny Ka izany. tena saro-piaro mihitsy izy ka! Tsy hoe miditra amin'ny fiainan-dry aloha fa mahaiza ihany miaina e! Efa manomboka manara-maso mantsy ilay vadiny amin'izao. Viva Radio nanolotra ho anao teo Zava-miafina. Tantara nosoratan'i Airbazezo. Novelomin'i. Mirary, Fiffi. Ary i Coms Randria ary teto Antenina. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Pax Ranoarivony. Zava-miafina. Tantara notontosain'i Maningotra. Mbola hitohy.